Farana ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina tamin'ny fomba ofisialy androany maraina ny fivorombean'ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny Gendarmerie pirenena teny amin'ny Tobo Ratsimandrava teny Andriafanambojanahary. Fotoana izay nanaovan'ny jeritodika ny asa natao manomboka ny volana Meka hatramin'ny volana Oktobra 2024 ary ireo vokatra azo nandritran'ireo vanim-potoana ireo. Nanao jeritodika ny asa vitan'izy ireo nandritra ny enim-bolana nanomboka amin'ny volana May hatramin'ny volana Oktobra 2024 ny Gendarmerie pirenena androany tao anatin'ny lanonana ara-miaramila lehibe ny tanterahana teny amin'ny Tobo Ratsimandrava teny Andriafanambojanahary. Nivoatra nandritra izany ny jeritodika izany ireo asany diavina amin'ny fandriam-pahalemana sy ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ireo harem-pirenena toy ny andramena, ny biby sarobidy ary koa ny volamena. Tao ihany koa ny fahatratrarana ireo fitaovam-piadiana samihafa tao anatin'ny opération Kodare ary indrindra ny fiverenan'ireo dahalo anaty fiarahamonina. Nandritra ny lahateny dia nanamafy ny filohan'ny Repoblika Rajaonarimampianina fa ilaina fanetretena ny asa atao eto amin'ny firenena ary mipetraka ho laharam-pahamehana hatrany ny ady amin'ny fandriam-pahalemana. Zava-dehibe loatra hoy ny filoha ny fiarovana ny ara-pirenena ary izany no antok-atokisan'ny vahoakan'ny mpitantana sy mitandro ny filaminana. Nanararoatra ity fotoana ity ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny resahana amin'ny fampihavana pirenena izay nilazaina fa lalana ahafahana mametraka amin'ny fampandrosoana. Ny hafatra anankiray izay everiko fa zava-dehibe ampitaina amin'ity androany ity dia ny hafatry ny fihavanana eo amin'ny fametrahana ny fihavanam-pirenena. Fantatro fa tsy maintsy miresaka aminareo aho. Fantatro fa tsy maintsy miresaka amin'ny tafika malagasy aho, polisy pirenena, satria dia misy ratra any aminareo aho. Tsy tenenina fa mikobonao. Tsy maintsy vahana izany, tsy maintsy fampiresahantsika izany. Ao anatin'ny sehatra anankiray tsy hoery fa saingy izao misy fandaminana ny zavatra rehetra. Raha nisy ny esako andro manalina na dia tsy niteneniko aza dia ny fihavanam-pirenena. Ny ambarako foana dia hoe famapolo taona ny ampiasana androany tsy mety vita io. Fa za matoky fa dia hitondra vahaolana amin'izany isika satria dia efa henoko fa vonona ny eroso amin'izany isika rehetrarehetra. Tsy mora ny miavo sy mandeha amin'izany laharan'ny fampihavanam-pirenena izany. Araka tenika amin'ny olona rehetra hoe varavarakely anankiroa foana ngeny misokatra eo alohany ny filoham-pirenena. Dia ny anankiray dia ilay varavarakely nilay tanpadalana. Fa ny eo anilany dia ny varavarakely fihavanam-pirenena. Ity lanonana fanankatonana ny fomba ofisialy ny fivorimben'ny tompona andraikitry ny Gendarmerie pirenena ity no nahafahana nanome mari-pakasitrahana manokana ireo tompona andraikitry ny Gendarmerie nahavita dia teto amin'ny firenena. Ka anisan'izany ny Colonel Florence Rakotomanina, lehiben'ny farim-piadidian'ny Gendarmerie Antananarivo tamin'ny fitandrona ny filaminana teto Andrenivohitra. Tonga nanatrika ity lanonana ity ny ministra ny fiarovam-pirenena Général Dominique Rakotomanga sy ny sekretera-panjakana miadidin'ny Gendarmerie pirenena Général Paza Didier.